Isan'ny klioba niavaka ny Saint Jean d'Arc avy any Mahajanga nandritra an'ity fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara ho an'ny sokajy tanora ity. Ny sokajy tanora izay nandrombahan'izy ireo medaly manodidina ny 50 tamin'ity hetsika natao tany Toamasina ity. Na dia tsy manana dobo filomanosana afa-tsy 25 metatra aza i Mahajanga dia afaka nampiseho tsara ny tanjany ireo mpiloman'ny klioban'ny Saint Jean d'Arc izay avy any Mahajanga nandritra ny fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara eo amin'ny dobo filomanosana 50 metatra izay notanterahana tany Toamasina. Oui, on a eu beaucoup parce qu'on s'est beaucoup entraîné et on est tous contents. Nikotrana moa no natao mafy dia azo le meilleure performance fa raha tsisy nikotrana dia tsy azo le izy. Ianao zao manao entraînement ohatry ny ahoana isan'andro isaky ny inona? Isan'andro afa-tsy ny lahady. Mikotrana foana no mahavita an'io fa tsisy mahazo fahafahana intsony. Zay Majunga mila bassin de 50 mètres anaovanay anaovanay compétition. Zany satria eo ny adversaire rehetrarehetra dia ireo koa nefa tsy milalao dia dia somary mahahenjakentana ihany. Mpilomano fito amin'ireo 10 nentin'izy ireo tany Toamasina dia niravaka medaly avokoa. Manodidina ny 50 teo ny medaly noroafin'ny Saint Jean d'Arc any Mahajanga nandritra ity fifaninanana ity. Ho an'ny mpanazatra dia tsy misy afa-tsy ny fanazaran-tena ihany no ahitana vokatra tsara toy izao. Maniry ihany koa izy ireo ny mba hananan'ny Mahajanga piscine olympique mirefy 50 metatra. Tsy dia hoe misy tsiambaratelo loatra angamba fa hitako hoe raha hoe ny mampatonga an'izay angamba eo amin'ilay fitiavan'ilay zaza ny resaka lomano mihitsy satria izaho matetika rehefa anontaniana dia miteny an'izay foana hoe lomano sport mila fitiavana, raha tsisy izany ny fitiavana dia tsy mandeha, izaho mahita hoe tena tian'ilay zaza ilay izy dia izay mahatonga an'izao résultat mahay tsara mahay tsara izao. Manao ahoana ny atao hoe ho avin'ireto ankizy ireto izany raha ny zava-bitany ankehitriny? Raha ny ho avy aloha hatreto dia hita hoe tena anisan'ny ankizy tena tokony ho hanana ny ho aviny mihitsy fa hitako hoe anisan'ny hoe tena olana moa eo amin'ny resaka piscine any Majunga somary tena tsy hoe tena mijaly piscine izay e. Piscine privé ny ampiasainay dia somary lafolafo kely nefa ankizy tokony hisy avenir mihitsy ireo. Nanao ahoana le taty Tamatave kosa raha ny fiatrehana an'le championnat de Madagascar ho anareo avy any Mahajanga no nankaty Tamatave? Nahafinaritra, tena nahafinaritra. Rerareraka ihany aloha teny amin'ny lalana tamin'ny premier jour somary nisy tsy dia nahafa-po ny résultat fa nanomboka deuxième, troisième jour, quatrième jour tena tsara be. Satria ilay vao tonga somary nisy nisy orana izay taty Tamatave, eny e, nisy foana moa isa-maraina fa mba nisavasava kely.